Toy izao no voalaza ny 400 amin'ny lalam-panorenana. Ny antenimera amin'ny alalan'ny latsabato ataony Antsasamanila ny mpikambana mandrafitra ny antenimera tsirairay dia afaka mamindra ny fahefany amin'ny filohan'ny Repoblika hanao lalàna mandritra ny fotoana voafetra sy mikasika ny toe-javatra voafaritra. Ny fanomezam-pahefana dia manome lalana ny filohan'ny Repoblika handray fepetra amin'ny ankapobeny momba ny toe-javatra mahakasika ny sehatry ny lalàna amin'ny alalan'ny tsy volana raisina amin'ny filan-kevitry ny minisitra. Ny 5 febroary 2024 no tapitra tanteraka ny fepitoam-piasany solombavambahoaka teo aloha. Mialohan'ny nandaozany tanteraka ny lapan-tsimbazaza izany hoe ny 4 febroary 2024 dia nolan'iny izy ireo nandritra ny fivoriana tsy ara-potoana ny volavolan-dalàna manome fahefana ny filohan'ny Repoblika hanao lalàna amin'ny alalan'ny didy tsy volana na ordonnance. Nandalo ny fandinian'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana contrôle de constitutionnalité io volavolan-dalàna nolanina io ary namoahan'ny fanapahana laharana fa 5 HCC bara 3/20 ny 13 febroary 2024 momba ny laharana fa 6/2024 aotraotra ray anomezam-pahefana ny filohan'ny Repoblika. Ny 17 Mey no ny fidianana ny hosolombavambahoaka vaovao ho mpikambana eny amin'ny antenimera-pirenena. Ny 2 Jolay 2024 no nisokatra ny fepitao-panaovan-dalàna ho azy ireo. Teo anelanelan'ny 5 febroary 2024 ny atoan'ny teo aloha sy ny 2 Jolay 2024 ny diran'ny vaovao dia tsy nisy antenimera-pirenena teto. Io no nampiarana ity andiny ny faha 400 ny lalam-panorenana voalaza etsy ambony ity. Fantatra fa didy hitsy volana na ordonnance miisa 5 no niraisy ny filohan'ny Repoblika izay haroso eny amin'ny antenimera-pirenena amin'izao fivoriana tsy ara-potoana mandritry ny 12 andro manomboka ny faha 4 ny volana marsa izao ho fanajana ny lalam-panorenana. Isan'ny mandraisana didy hitsy volana ohatra ny lalàna mifehy ny arena kibony tany Code minier, ny famorina ireo arena azo tamin'ny tsy ara-dalàna sy tsy ara-drariny avoir illicite ary ny fikojakojana ny lalana entretien routier. Ny Europa ihany koa zany na Italie ihany koa zany dia efa manomboka atongavan'io virus io. De ny tapaka tamin'izany no zany dia mazava loatra hoe en vol direct avy any Italie izay mankety Madagasikara nosy be moa indrindrandrindra dia hoe ho ajana nefa moa tsy ina moa no ajana satria tsika miteny zao efa tamin'ny voalohan'ny volana janoary farany teo no tsy nisy tsony ny vol direct avy any Italie makany nosy be satria basse saison zao tsika amin'izao fotoana zao ary ny vol manaraka dia amin'ny volana avril sy amin'ny volana juin. Donc zany mbola manana volana mars tsika tsy atahorana satria tsy misy vol direct tonga avy any Italie. Dia tsika miteny zao zany aloha zany passager rehetra ka mandalo amin'ireo le tanàna misy ny affecten'io virus io dia efa rahantsika passager rehetra na aérien io maritime io tokony hiditra ve na tsy tokony hiditra zay olona rehetra na zay fiaramanidina na zay sambo tonga eto Madagasikara. Hoe ireo sambo rehetra tsy hoe ny croisière fotsiny zany fa sambo rehetra zay miditra eto amintsika dia ny voalohany aloha reny makoatra ny roplan ihany vao miala ny aminy any izy dia efa miteny hoe ho any Madagasikara zay dia alohan'ny alany any ny autorisation ny atongavany eto Madagasikara dia antaniny izy aloha hoe inona aby ny poro folo farany nandalovany io sambo io zay aloha fanontaniana voalohany ho apetraka aminy. Dia arakaraka ny valim-pantaniny zay no mametsika autorisation iangany amin'izay port elany makaty Madagasikara. Azo an'ilay autorisation makaty dia antanina indray hoe iza daholy ny passager hoentina. Zany hoe raisina aloha le sambo ina bolo ny porona lehany, raisina aloha ny équipage hoe ina daholo ny historique an'ireo équipage ireo. Dia efa avy eo indray raisina indray hoe iza daholo ny passager hoentina reo. Dia jerena ihany koa daholo ny historique an'ireo passager ireo hoe taiza sy taiza aby no misy azy. Dia raha ohatra ka mety daholo zany dia 72 heures alohany na tongavany ety amin'ny port dia ny médecin any portuaire indray no miditra manko anatin'ilay sambo dia manao ny contrôle rehetrarehetra médical momba ny ireo passager rehetra ao anatiny.
eo am'izay zany le décision finale arakaraka n'izay hitan'ny dokotera eo hoe misy olona soupçonné ve na tatahorana ao anatin'izy a de raha vao misy zany par rapport an'izay analyse ataony eo a tonga de efa tsy mahazo miakoste le sambo. Eo am-pandaminana ny fanajanonana ny fiara miasa amin'ny Air Austral ny Air Madagascar amin'izao fotoan'izao mialoana ny ampiarana tetika asa vaovao mahomby kokoa. Nambaran'ny ministra trano fa efa vonona ny drafi-pitantanana vaovao fa miandro io dingana io sisa dia hiditra amin'ny fanendrena ny tale jenerary vaovao ny fanjakana anarenana tanteraka ny Air Madagascar. Raha totoso io paikady vaovao io ny ministra dia tsy miditra faty antoko etsony ny Air Madagascar ny taona 2024 any raha ny vinavina. Manova ny setra ny fahasalamam-bahoaka antsika amin'izao fotoana zao mba ifandray bebe kokoa amin'ny filàn'ny vahoaka malagasy. Zavatra misy ny hôpitaly manokana raha resantsika dia tsy mifanentina tsony amin'ny fanamby misy amin'izao fotoana zao ary mizavatra andrasan'ny malagasy be dia be loatra ny malagasy izay tsy mandeha amin'ny hôpitaly tsony satria avinavina sy tsotra sy ny kalitao tena ambany dia ambany no hitany any amin'ny hôpitaly anjakana amin'izao fotoana zao anika tsy mandeha any tsony zany zao ny ankoatran'izay nijerena teto ny makasika ny tetibola tsapa fa be dia be ny tetibola izay nomena ny ministère ny fahasalamana tampondasy kanefa tsy nampiasaina anika lasa contrainte zany ary tena problème mihitsy zany ho amin'ny fitantana ankapobeny satria dia vola tokony nampiasaina tamin'ny zavatra hafa tsy nampiasaina tamin'ny zavatra hafa kanefa tsy nampiasaina koa taty ministère ny fahasalamana. Tsika amin'izao fotoana zao dia tsy maintsy miditra tsikelikely amin'ny fanatsarana ny fitantanana efa napetraka ny lamina manokana eo amin'ny ministère ny toekareny fitantanam-bola mba hanamorana ny fampiasana vola. Etsika raha toekarena na arabarotra ivelan'ny Madagasikara toy ny tsena be na fampirantiana hatramin'izay no mba nafahan'ireo mpandraraha malagasy ny eona tamina orinasa vahiny ka namarotana ny vokatra avy aty Madagasikara. Tsy ny mpandraraha malagasy rehetra nefa no nanana ny fahafahana anatrika izany ka ny fisian'ity trade map ity dia manampy be dia be ireo mpandraraha misehatra amin'izay fanondranana izay mba hananany antotan-kevitra ka ahafahana mijery ireo firenena sy ny mpandraraha afaka mandray ny vokatra tiany ahondrana. Azo atao avy hatrany no miresaka sy mifampararaha mivantana amin'ireo mpandraraha any ivelan'ireo amin'ny alalan'ity trade map ity. Mbola maro ireo mpandraraha no tsy mahafantatra ny fisian'ity fitaovana iray ity, eny fa na dia ireo avy amin'ny tanan-dehibe efa iverina ho manana tombony amin'ny fandrarahana aza. Ahitana vokatra 350,000 ao anatin'ity trade map ity ary ahafantarana ny mombamomban'ireo mpandraraha ara-toekarena misehatra amin'ny fifanankalozana ara-barotra avy amina firenena 200. Amin'ny boriboritany voalohany faha-efatra faha-5 ary faha-enina ao an'Antananarivo renivohitra ny komunina Andraninahoatra Bemasoandro no Sato-Andrefana ao amin'ny distrikana Tsimondrano, komunina Ianararivo distrikana Ambohidratrimo ireo mivoakasika ity tetikasa produit ity tetikasa lehibe elana amin'ny fiverenan'ny tondra-drano mateti-pitranga eto amin'ny Lemaka-Antananarivo. Tsy maintsy isy araka izany ny famindra-toeran'ireo olo voakasika ny tetikasa efa misy toerana nomanina ho azy ireo ny Andavamamba, Soavimasoandro ary Anosiala ary oneran'ny fanjakana ny fananan'ny olona voakasika. Anomboka amin'ny alatsinainy araka izany ny fampahafantaran'ireo mponina amin'ny toerana voakasika efa tamin'ny taona 2024 kosa ny vita ny soniana ahazoana famatsim-bola 570 tapitrisa dolara avy amin'ny banky iraisam-pirenena manomboka ny asa aorian'ny fivoahan'ny didim-panjakana manambara ny mahafilam-bahoaka ny toerana voakasika ny tetikasa. Efa manomboka miverina amin'ny tsikelikely ny fiainan'ny mponina atao amin'ny distrikany Morondava tao aorianan'ny Ranobe nanondraka ny tanàna. Efa maro ireo afaka niverina ny tranony saingy simba fananana sy voaterina najanona ny asa fitatiavana andavanandro. Fianakaviana iraika amby 700 no mbola tena sahirana ka voatery omena fanampiana ahafahany miaro-ndoha tsikelikely. Fanampiana toy ny vary, voamaina, siramamy, menaka, labzi, ronono, koba aina ary sardine no tsinjaraina isan'ny tokantrano. Ny ministeran'ny mponina sy ny BNGRC no miantoka ny fitsinjarana azy ireo.
ireto fanampiana ireto dia ampahany tamin'ny ilay nomeny fondation Khalifa Ben Zayed Al Nahyan Emirat Arabes Unis ho an'ny fitondram-panjakana teny amin'ny BNGRC. Eo ampikaroana ny vahaolana maharitra isorohana ny tondradrano eto Morondava ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao. Tondradrano saika ho isaky ny fotoam-pahavaratra. Teto amin'ny fokontany Akadivory Faravohitra, komina ambanivohitra Ambatofahavalo, no nambolen'ny fianakaviam-ben'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena, fampianarana teknika sy fanafanana arak'asa zanak'hazo miisa 3,000 izay ahitana akasia, olive ary jacaranda. 2 hektara ny velaran-tany eto izay an'ny EPP Akadivory. Etsika izay nentina nanamariana ny andron'ny sekoly. Mandray anjara amin'izao fambolen-kazo izao avokoa ireo sekoly manerana Madagasikara sy ny fiadidim-paritra. Mpianatra miisa 5,000 no anatanteraka fambolen-kazo any Mahajanga ny sabotsy izao izay etsika iarahana amin'ny ministeran'ny tontolo iainana. Mandray anjara amin'ny fanatanterana amin'ny fampandrosoana maharitra sy fiarovana ny tontolo iainana ny ministera amin'ny fiarovam-pirenena ary anisany manatratra ny tanjona amin'ny fandrakofanala ny Madagasikara. Nanatanteraka fambolen-kazo dia tsy mahabe omby-avana imeritsy atosika izy ireo noho izany niaraka tamin'ny komity teknika nasionaly mpanomana amin'ny fetim-pirenena CTNO izay notarihany ministry ny fiarovam-pirenena. Zanak'hazo miisa 504,000 no volena velaran-tany 2,000 hektara toy ny baobaba, polonia, akasia ary ireo hazo fihinam-boa. Tsy mijanona amin'ny fambolena fotsiny fa aramaso ny fitombony zanak'hazo sy ny fikolokoloana azy. Mitohy hatrany ny fatongavany ireo vonjy-rano vaky avy amin'ireo mpiray-tany-drazana eto anivon'ny BNGRC eto Tanimora. Ry zareo avy amin'ny Méditerranée Shipping Company Madagasikara izay notarihany tale generaliny no nitondra ny anjara brikiny teto ka tolona 200 isa, varo 100 kitapo, menaka 20 tavoangy, siramamy 10 kitapo, savony 10 baoritra sy ireo kojakoja maro samihafa no natolotra izy ireo teto. Araka ny efa fanaony eto anivon'ny BNGRC dia misy hatrany ny fanolorana ny mari-pakasitrahana ho an'ireo tsara sitrapo mandalo eto.